Tsindrimandry. Nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa sy Njarasoa Mioralalaina Patricia. Novelomin'i Onimihaja Nirina. Mirambola. Anjariliva. Lalaina. Niaraka tamin'i Taina Nantenaina. Sy Arliva. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mba henjana koa ireny zavatra nolazain'i Monsieur Siméon ireny ka. Tena hoe tsy mampino. Eny e, nampisokatra be ny masoko aloha ilay izy e. Ary tsapako fa misy fahamarinany fa tsy hoe noforomporoniny fotsiny. Andraso tokoa hoe hanontaniako momba an'ilay resaka andriana andriana iny Bebe. Ndry, efa noana angaha ianao? Miandry kely an'ity laoka ity ho ritra fotsiny sisa tsika dia afaka misakafo. Neny Bebe koa izany. Angaha moa rehefa mankaty an-dakozia dia noana foana izay ny dikany ka. Fa inona tokoa aloha izany laoka andrasan'i Bebe ho ritra izany e? Sao dia henakisoa? Dry, fa tsy mety angaha raha henakisoa ka? Ka tena tsy tokony hihinana an'ireny intsony mihitsy aza isika manomboka izao ko. Fa nahoana hono akia? Ka izay fotsiny ko. Izay fotsiny ahoana e? Tsy mahasalama re e! Humm. Henjana ihany Mananjafy dokotera. Lazaina fa tsy mahasalama daholo izao zavatra rehetra izao. Aiza ko misy hoe tsy mety paty e, voasana foana ny voatabia fa tsy levon'ny hodiny e, tokony vary mena no hanina e. Tampotampoka eo dia hoe tsy mahazo mihinana henakisoa. Ka fitandrovako ny fahasalamantsika ato an-trano daholo ange ny itenenako an'ireny e. Fa henakisoa ve hoa aloha ny andrahoan'i Bebe ao e? Entrecôte-n'omby re e! Enao ty koa tena tsy azoko mihitsy ka. Marina e! Ary hono ary Bebe? Hoe ahoana izay anaka? Bebe tokoa indray mandeha iny fa nitantara tamiko hoe taranak'andriana isika e. Dia fantatr'i Bebe ve hoa hoe andriana avy aiza na iza? Ie, taranak'andriana tokoa tsika raha ny firazanana no zohiana. Andriana avy ilay izy. Toa hoe masim-bava sy nanana. Ary mahay mitsabo olona. Hay ve e! Ka mahalala ny endrikendriny ve Bebe na hoe mety manana ny sariny ohatra? Humm, izay izao no tsy haiko fa dadabe ndrasana anontaniana fa mety iza no mahalala a! Izy tsinona ny lamatoa aminay dimy mianadahy. Eny ary e! Aleo fa ho eny aminy za rehefa manam-potoana. Hanontany an'izay fotsiny ve? F'inona aloha ilay nahaliana anao tampoka ny momba an'izany tantara izany e? Hum, ka mba te hahafantatra misimisy kokoa ny tantaran'ny razambe antsika fotsiny re ahy e! Hum, ee, ka ary aza miakatra any ambony any intsony aloha fa efa handoatra vary aho an! Mba be marary koa kia androany ko! Zany raha mba nisy fotoana nipetrahana. Ary tsika roa dahy moa kia efa avy nisakafo sa tsia? Marina mafy raha mba tsaroako tsony. Loza mihitsy. Mbola ry kala a! Tena hoe variana amin'ny asa e! Eny kiko, na ny azy efa tsy tsaroako intsony. Tsy hay intsony na sakafo atoandro na sakafo hariva. Mandreraka koa ity journée fianarana tonga dia mifampitohy amin'ny garde fianarana tonga dia mifampitohy amin'ny garde ity ka! Mba marina e! Ka noho ny fandaminana aloha izany dia izay fa après hono miverina normal indray e! Aleo koa aloha kia amin'izao ka! Mbola te hikarakara an'ilay zazakeliko ao aho. Ilay mandoa be sy mivala-nify ve? Sa ilay voan'ny pneumonie? Ilay mandoa sy mivalana akia. Hay! Io mbola ho avotra fa ilay voan'ny pneumonie indrisy fa tsy haharitra ela intsony. Indray akia e! Ary ahoana ilay ramatoa be miady mafy io ka? Ho avotra ihany ve? Hum, mbola ho avotra io ka! Hum, tokony hanara-maso ny sérum ny marina aho a! Andeha ho any vetivety aloha ki za a! Ndana ary aloha e! Za mba mipetrapetraka kely aloha, vizaka loatra fa tsy efako intsony ka! Fananiako anontaniana an'ireny mihitsy ihany hitsapako hoe hatraiza marina ny pouvoir-ny. E raha mahita eto an, raha ho faty araka ny lazainy tokoa ilay zaza voan'ny pneumonie, dia raha ho avotra koa ilay ramatoa sy ilay zaza mandoso mivalana. Izay tenenin'ny vavany mantsy ohatry ny tanteraka izany daholo. Fa inona tokoa raha misy tery fonosin'izany e? Raha misy an'izany ve nefa izy dia tsy nolazainy anahako? Sa hoe tsy mahazo lazalazaina aman'olona ilay izy e? Saika lasa adala ve ki maman'ilay zazakely omaly? Tena mangidy ilay mamoy anaka ka. Eny akia ko. Kihon-dalana tsy azo idifiana tokoa akia ny fahafatesana. O ry Aina a! Misy zavatra feno-dry amiko mihitsy ka. Inona ary ny afeniko amin-dry eo e? Aza mampime ao koa akia ndry ka. Ka indry ity lasa misy pouvoir tiako inona indray e! Lasa masim-bava hafahafa izany. Izay tenenin-dry rehetra tanteraka izany daholo. Dia misy an'izay hoe mikitika zaza voan'ny nalemy voan'ny PFA efa hoe tsy hahetsika intsony ny tapany ambany nefa dia sitrana vetivety eo ilay zaza. Tsy vao zaza iray nefa fa efa ho telo angamba izay a! Inona daholo ary izany? Hay dia tsy ankitantarina izany an! Jereo koa izao ilay ramatoa notenenin-dry iny. Efa tena hoe ça va. Tsy hoe amin'ny zoma izy no mody? Eny hoa e! Aleo aloha za tsy insiste androany fa rehefa milamindamina iny tsika dia tsy maintsy tantarain-dry anahako. Ary ndao hiomana andeha amin'izay ka. Andraso i Andry kely akia a! Mbola misy marary be dia be voan'ny accident ho avy eo. Aleo ampiana ry zareo, izay tsika roa vao mandeha. Amin'ny telo tsika roa vao miala aty. Ha! Tafiditra ao anatin'ny pouvoir-ndry koa izao izany e! Ndao malaky ndry, mbola avotra daholo ireny olona ireny, haingana retsy a! Ahoana koa ary izany? Andao aloha fa vonjy aina ity e! Misy fotoana avokoa ny zava-drehetra. Mbola ho azon-dry miandalana eny foana ny anton'izao. Izao aloha mamonjy aina isika. Tena vaky vava daholo akia ny marary karakarain-dry hoe tena voakarakara ka. Ohatry ny hoe tsy misy afa-tsy dokotera ihany ve rangaha ato amin'ny hopitaliko? Tsy mitsahatra misaotra an-dry na ny marary na ny havan'ny marary. Ndry koa akia dia mahita lazaina ka. Mampalahelo anà daholo ry zareo fa ny tena mahonena ahy dia ilay zazakely nentin'ny mamany teo. Dia ilay dadan'i madame la députée ao. Fa tena tsara resaka be tokoa nge nareo e! Eny akia. Tanora mavitrika mazoto miasa hono ihany no matotra. Tanora toa azy zao hono le mampite hanosika. Nilaza izy fa raha sitrana soamatsara hono ny rainy dia hanampy anah amin'ny fanatanterahako ny nofinofiko izy. Angaha akia? Sambatra akia nareo. Dia inona hono ilay nofinofin-dry ka? Humm, aleo kosa aloha akia mba hoe surprise ka. Nen-dry ve moa tsy izany foana? Ka ny projet ange akia hono raha tantaraina aman'olona dia tsy tanteraka e. Eny hoa e. Oay! Andry akaiky ô! Odry, fa misy inona? Fa tsy Sitraka ve kia iny mizotra mankany amin'ny efitry ny marary iny? Sitraka? Le sipan-dry ve? Fa ho iza ankoatra an'azy indray ary moa e! Eny tokoa. Efa niditra ao amin'ilay efitra misy an'ilay zazalahy kely karakarain-dry. Dia efa nitsenain'ilay maman'ilay zaza teo am-baravarana. Fa mpifaninona ary zareo ireo e! Dia maninona koa izy tsy mba niteny tamin-dry hoe handalo na hamangy olona aty? Mpivady akia a! Dia zanany izany ilay zazalahy kely marary ao. Fa inona koa no tonga dia ilazan-dry fa mpivady ry zareo ka? An? Ka ho inona ankoatran'izay indray ary e? Izay no mahatonga an'i Sitraka tsy dia nahafoy fotoana be ho ahy sy mankany amin'ny toerana tsy be olona rehefa mivoaka miaraka amiko. Ka mety hoe tsy teo voahelingelina kosa akia izy ah. Andray ry Sitraka. Dia nifahananao lalitra fotsiny aho izany. Tiako ianao hoe ho alaiko vady ianao hoe. I Aina a! Tsy mbola nisy nilaza ange teo hoe tena mpivady tokoa ry zareo e! Inona ary ity misaim-ba. Inona ary ity misendoatra be ity? Leo fitaka akia za a! Leo! I Aina, fa iritinao aiza ndry iny? Lasa ihany izy marina. Tsindrimandry. Nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa sy Njarasoa Mioralalaina Patricia. Novelomin'i Onihaja Nirina. Mirambola. Anjariliva. Lalaina. Niaraka tamin'i Taina Nantenaina. Sy Arliva. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.